Salama tompoko. Ity vidéo ity indray no zaraiko aminao an. Manasa anao aloha ny j'aime, partage, indrindra fa miditra s'abonner. Inona indray no ataontsika androany? Groove ternaire, izany hoe ataontsika ao anatina rythmique malesa izany izay sokajy izay. Dia ny accord zao ohatra hoe tonalité de si an, dia avy eo si an, dia mi, dia si an, dia fa dièse, ohatr'izay. Dia mampiasa ghost note isika, ilay ohatr'izao. Eto amin'ny tanana ankavanana. Ilay fanaovana anazy an, manao tsika aloha eto amin'ny septième note, sept bémol, octave. Anankiroa. Tapiana fanintelony. Ito zao hoe. Izany hoe fondamental tierce, fondamental quinte, quinte. Dia misy an'izay groove kely izay. Io afaka anaovantsika style ohatra hoe. Niveau avancé no mampiasa an'izay, niveau moyen koa afaka mampiasa an'izay. Ohatran'izao zany ilay izy raha anaovana style na break na groove anankiray. Izany hoe pentatonique izao ilay nataoko teo. Dia nangalatra naoty kely tato fotsiny aho. Blues. Eny ary dia izay ny vidéo-ntsika. Mazotoa mikotrana, partageo, likeo ity vidéo ity.